Saika efa miverina avokoa moa amin'izao fotoana izao ny fiaraha-miasa eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ao anatin'ny fanampiana ho fampandrosoana an'i Madagasikara. Isan'izay raha moa ny fanampiana izay mifandraika amin'ny tahirim-bola eoropeanina ho an'ny fampandrosoana andiany faha-11. Fantatra raha ny nambaran'Andriamatoa Leonidas Tezabsidis izay masoivohon'ny Vondrona Eoropeanina miasa eto Madagasikara fa mahatratra 455 tapitrisa euros izany fanampiana ho an'i Madagasikara izany izay haharitra 5 taona. Fanampim-panazavana misimisy kokoa entin'i Lova Ramanantsoa. Ho avy mialohan'ny faran'ity taona ity ny ampahany voalohany mifandraika amin'ny onzième FED, famanjiam-bola ho an'i Madagasikara, hoy Andriamatoa Leonidas Tezapsidis, masoivohon'ny Vondrona Eoropeana miasa eto Madagasikara, raha nanao fitsidihana ara-pomba. Ny minisitra Razafitrimoarisoa, minisitry ny Raharaham-bahiny tetsy Anosy ny tenany. Nampahatsiahivin'ity masoivoho eoropeana ity nandritra ny fotoana fa mahatratra 455 tapitrisa euros izany fanampiana izany ary haharitra 5 taona. Miankina amin'ny politika ankapobeny an'ny fitondram-panjakana anefa ny famoahana izany fanampiana izany, hoy hatrany Andriamatoa Leonidas Tezapsidis, ary miandry vokatra amin'ny governemanta vaovao ireo mpiara-piombon'antoka ara-bola sy ara-teknika. Nasiany resaka ihany koa ny famatsiana ara-bola isan-taona ho fampiroboroboana ny zon'olombelona, ny sehatra ara-panjakana sy ny maro samihafa. Eo ihany koa ny fanampiana isam-paritra ary tsy diso anjara amin'izany i Madagasikara. Tsy tapaka tanteraka kosa anefa ny fanampiana an'i Madagasikara, hoy hatrany ity masoivoho eoropeana ity, ary efa nisy 360 tapitrisa euros nanampiana ny firenena nentina nanatanterahana ny fifidianana, nanampiana ny fiarahamonim-pirenena, ny sehatry ny fahasalamam-bahoaka ary ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra sy ny ady amin'ny valala. Mbola nohamafisin'Andriamatoa Leonidas Tezapsidis ihany koa ny fanafoanana ny sazy mahazo an'i Madagasikara araka ny andininy 96 amin'ny fifanarahan'i Cotonou sy ny fiverenan'ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena eoropeana sy malagasy.